Ingahy Rajao marina. Ah! Fahasalamanao. Renjy. Tsara fa misaotra. Hum, nahoana nareo any? Ah, tsy dia misy nino akory ka. Mba mandalo. Hay, mandrosoa aloha ary. Ie. Mipetrapetraha eny e. Misaotra ingahy Randrenja. Miala tsiny rangahy manelingelina aty amin'ny toeram-piasana. Hum, tsy maninona ka. Fa milaza miara-mahita isika fa nidiran-doza tamin'ilay pasitera sandoka iny e. Tena ny fankatiavana tena nivadika ho fankahalana. Ka noho izay indrindra no nahatongavako hoe andeha aravina ny fihavanana e. Ka andeha avadika amin'ny pejy a. Ka dia kely varavety kely avy aminay menakafy tena marika vokatry ny fo e. Oadray marina. Ianao indray ve nisahirana? Aa, tsy azo tsy hoe misahirana akory. Sao dia tsy mety izao Rajao a. Ary tsy haharitra ela fa angata-dalana fa. Hainao mbola lavitra ihany ny lalana. Ie, mampamangy e. Izy ihany. E, mampamangy amin-dRamatoa Raly any e. Azafady nga Randrenja, misy adino kely. Sabosabo ohatrin'ny eo moa izany izao rangahy no sisa anjara volako amin'ity orinasantsika ity? Azafady hoe Rajao, orinasantsika ahoana moa? Mieritreritra aho hoe tsy ohatran'ny hoe nareo irery ve no mijinja ny vokatra nefa niarahana nanamafy ihany ny voly? Zao no izy Rajao a! Raha mbola zany resaka izany no entinao aty amiko a! Lasa ianao fa malalaka ny varavarana. Aleo koa rangaha vatanina ny resaka a! Hatrizay hatrizay aho niandry ny fahatsiarovan-tenanao. Tsy nahita alan'ny nenina farany aty. Omeko 24 heures ianao a! Hieritreretanao fa raha tsy zany mivadika ity raharaha ity. Zay!